Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 30 ny volana janoary 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny talata faha 31 ny volana janoary 2023 amin'ny ora maraina. Mahakasika ny filazana ho an'ny alin-drano dia mbola ampatsiahivina hatrany isika fa mbola misy ny alin-drano avy aty atsimo andrefana miaraka amin'izay sisa navelan'ny Chenezoa teo aloha. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasa ny ranomasina amin'iny morontsiraka atsimon'ny nosy rehetrarehetra iny ao anelanelan'ny Toliary sy Taolagnaro. Manampy an'izay ihany koa dia miaraka amin'izay dia mbola misy hatrany aloha ny rivotra mafy, indrindra fa manakaiky ny tendrony atsimon'ny nosy iny, mahatratra hatramin'ny 45 ka hatramin'ny 60 kilometatra isan'ora izay rivotra izay, izay tokony tandreman'ny mpampiasa ny ranomasina hatrany. Tsiraka Atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, andrahona mitsitokotoko ny andro fa arahan'orana kosa ny alina manakaiky an'i Cap Est. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, adiny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko fa anorana kosa ny takariva, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, anorana malefaka any avaratr'i Manakara, ho maina kosa ny any an-kafa. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro ny takariva. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie kosa dia andrahona misitokotoko ny andro. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hatratra hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, ahery kosa indraindray ary ny haavon'ny onja 2 ka hatramin'ny 2,7 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana kosa indray Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrano mitsokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe an-dranomasina, ahery indraindray, avy ny onja 2 ka hatramin'ny 2,6 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, andrano tsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsimon'ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1 ka hatramin'ny 1,6 metatra. Cap Saint André hatrany Cap hatrany Analalava, andrano tsitokotoko na hibaliaka ny masoandro, hisy tandrifin-drahona kosa ny alina. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho toy ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, anorana tandrifin-drahona any atsimon'ny Nosy Be, Andrano Sokotoko any Akafa. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, ho toy ny amin'ny ankapobeny ranomasina, haavon'ny onja kosa ho latsaky ny 4,7 metatra.